mianatra eo an-tongotrao. Vola faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'izao maraina izao, manaraka ny fandarana mianatra eo an-tongotr'i Jesosy. Fandarana izay anarantsika tsirairay avy ny tenin'Andriamanitra isaky ny salatonany avy, ka manasantsika tsirairay avy anaraka hatramin'ny farany ary azo hery amin'ity maraina ity. Yeah.
mialohany idirantsika an'izay fianarana isatsokajin'izay dia andeha isika aloha anomboka ny fotoana amin'ny alalan'ny vavaka. Vavakantsika. Andriamanitra rainay izay any an-danitro, misaotra anao izay satria nomenao fotoana indray andiniana ny teninao. Ankehitriny izay Andriamanitro dia mangataka ny fanainao masina mba hitaridalana anay. Mitenena Jehovah ho fa mihaino izay mpanomponao. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Bezaka ny zavatra tsy ampoziny eo amin'ny fiainana ary indraindray Andriamanitra dia manao zavatra tsy ampozinao antsika, indraindray dia mety hahafinaritra izy ireny. Manana andiana lamay izahay izay novonjenay tamin'ny fahamaizana, nidiny izahay hamonjy azy ireo. Raha hivolana sy tapany taty aoriana dia ino fa nisy zanaka lama tamin'ireo andiany no karakaraina ireo. Teraka izy ary tsy nampozinay satria tsy fantatray mihitsy hoe hisy zanaka lama ho avy. Ary nanjary namana tsy fohy izy tsy ho anay irery ihany fa ho amin'ny fiarahamonina ihany koa, toy ireny hoe nomen'Andriamanitra kilalao ireny izahay. Dia ny voalohany dia efa tia olona izy raha vao teraka ka afaka antsangana fotsiny izy dia avy hatrany dia nanantona ankizy iray. Hatramin'izay dia tia olona izy, tia alika sy tia ankizy. Tsapanay noho izany fa azo ampiasainao fanasitranana ity lamay ity. Biby afaka mampahery. Amin'izao fotoana izao moa dia hita betsaka ny lamay. Amin'ny sary misy kilalao na zavatra hafa toy izany. Kanefa Andriamanitra dia nanome anay tena izy izay tena mahafaly tokoa ny manana azy. Nanokatra ny varavarany Andriamanitra ho an'ity lamay kely izay tao an-kibon-dreniny raha namakivaky ny afon'ny rehetra. Nataony hoe Phoenix Hope ny anarany, toy ny hoe fantany izany anarana izany rehefa miantso azy izahay. Takatro avy amin'ny zavatra rehetra nitranga hoe ny fotoanan'Andriamanitra dia tsy maimaika nefa koa tsy tara. Fantany mialoha izay ataony ary manana drafitra izy izay no ampianaran'ny Fenixa. Fantatro izay ataoko miaraka aminy, ny toerana hitondrako azy, fa mila manao izany ampalemem-panahy sy ampaharetana kosa nefa. Hitako ny fomba hitenenan'Andriamanitra amiko. Angamba tokony ampiasaina ho amin'ny asan'Andriamanitra sy hovoninainy izy, mizara fifaliana ho an'ny hafa. Ahoana moa no tsy afaka ampiasainao tonga biby mampahery izy, toy ny hoe lamay mitondra fanasitranana? Ary izany no ataonay. Entinay miakatra indray mandeha isan-kerinandro izy, ary fomba mahazatra fanaonay isaky ny zoma izany. Mipetraka eo anoloan'ny hôpitaly izy ary miaraba ny olona rehetra izay tonga ao. Fantantsaray ny olona rehetra izay tonga ao, ataony mahatsapa ny olona hoe manandanja izy ireo satria avy hatrany izy dia manantona sy mikasika azy, toy miteny hoe te hahafantatra anao aho, fa iza moa ianao mba te ho namanao aho fa safosafoy. Mitondra fifaliana mahagaga ary tena mahatalanjona tokoa satria rehefa miaraba azy ny olona dia manjary tony izy. Manana fahaliana manokana ho an'ireo olona irery izy ary manatona azy ireny mba hiaraba azy. Mikasika ny tanany na manondrika ny lohany ka mikasika ny orony amin'ny orony, toy ny fanaon'ny lama amin'ny namany. Tsy misy ataon'ny Fenix afa-tsy hoe eo izy dia izay.
ary mitondra fahasambarana sy fifaliana ho anay izany, ary mahatsapa izany izay rehetra mahita azy. Kasihiny izy ireo ary avy hatrany dia mahatsapa faherezana izany. Eto izahay satria Andriamanitra no aniraka anay sy manome fifaliana ho anay, ary aneho ny voninay no antom-pisinay. Rehefa mijery manodidina ny hôpitaly isika dia zavatra simba sipoty no hita toy ireny tany avy ny ady ireny, kanefa rehefa mahita azy ny olona dia manjary eo aminy ny fifantohany, ary izany mihitsy no nataon'Andriamanitra ho anay. Nomeny io atao hoe fialam-boly mahavariana io izahay mba hahafahanay mifantoka amin'ny voariny sy ny asa mahampamorona azy, ary izany dia mitondra fahatoniana eo amin'ny fihetse-po sy ireo tombony hafa rehetra mety ho azo avy amin'izany. Manahoana daholo ny zaza amonjy sy ny zaza boto faly miarahabantsika rehetra, dia anakambana tanana avy hatranotsika, dia aondrika ny loha, dia akipo maso fa hiaray vavaka. Andriamanitra, misaotra anao indray izahay fa nitahinao nandritra ny enemana. Omeo fahendreny izahay mba ho mpiaino tsara mpakatò ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Menaka tsy mety ritra ilay lohateniny anarana nandritry ny herinandro a, dia hiaraka merina isika an'io. Menaka tsy mety ritra. Dia hoy Elisa, inona no ataoko aminao? Inona ary no ataoko aminao? Averena hoe inona ary no ataoko aminao? Ao amin'ny mpanjaka faharoa toko fahaefatra andiny ny faharoa. Dia mahazo toerana tsara, tsy mihetsiketsika, tsy nitabataba fa iain'ny tantara isika izao. Dia hijery koka any a, petraka tsara ary e. Nakany amin'ny Elisa ilay mpitondra tena mahantra, feno ranomaso ny tarehiny. Lehilahy tsara fana sady tia ny tompo ny vadiko izy, saingy maty izy izao. Nilaza nefa ilay lehilahy manam-bola amin'ny vadiko fa raha tsy mandony volany aho hono a, dia alainy ataony andevo ny zanako roalahy. Inona no azoko atao ho anao? Hoy Elisa nanontany tamin'ny ale mempanahy. Laza ho ahy, inona no ataono, inona no anananao ao an-tranonao ao? Tsy misy ho ilay mpitondra tena namaly azy. Tsy manana na inona fa tsy menaka kely fotsiny aho. Nieritreritra ny zavatra ilaina Elisa. Mandehana any amin'ny namanao rehetra any aho, ilay mipetraka eo akaiky ny tranonao, dia mindrama vilany
Avy eo dia modia ary idio ny varavarana. Ararao ao anatin'ny vilany sainy indra aminao ny menaka. Dia nindrana vilany tsy misy na inona na inona tamin'ireo namana rehetra mpifanolo-bodirindrina aminy ilay vehivavy mpitondra tena. Nofenoiny sy ny zana ny vilany, izay vilany tsy misy na inona na inona tao anatiny. Avy eo dia nodiny ny varavarana, dia nanomboka nandraraka menaka avy eo amin'ny tavoahanginy nakao anatin'ny vilany nindramina ry zareo. Nandraraka hatrany hatrany ilay vehivavy mpitondra tena, dia nitoy nandraraka menaka foana. Nofenoiny ny vilany faharoa nindraminy, nofenoiny ny vilany fahatelo, dia nofenoiny koa ny vilany fahaefatra. Vetivety foana dia tsy voaisany intsony. Notohizany fotsiny fandrarana an'ilay menaka mahagaga. Mbola hito indray vilany hafa e, hoy izy falifaly miresaka amin'ny zanany. Tsy misy vilany intsony eny a, hoy ny zanany namaly azy. Efa nofenoinao daholo izy rehetra. Ny balika ny mason'ilay vehivavy. Nivoaka ny trano aingana izy ary nihazakazaka ny tady any Elisa. Nataoko tsara izay nolazainao, hoy izy sepotrery izy nihazakazaka. Nindrana vilany maro arak'izay azoko natao ary izao dia feno menaka avokoa izany. Ary mbola manana menaka ao anatin'ilay tavoahangy. Feno tsikitsiky Elisa, mandehana amidio ny menaka, hoy izy. Aloavy ny trosan'ny vatinao ary anana vola ambiny ianao ivelomanao sy ny zanakao. Nideran'ny tompo ilay vehivavy mpitondra tena noho ilay fagagana tamin'ny menaka. Nisaotra an'Andriamanitra izy noho ny fikarakarany azy. Ary nisaotra azy koa Elisa sy ireo mpifanolo-bodirindrina taminy. Nisaoran'ilay vehivavy avokoa izy rehetra. Tamin'io andro io dia nafantatra ilay mpitondra tena fa miaraka amin'ny zanany fa azon'izy ireo ataony matoky fa mikarakara azy ny tompo. Azontsika atao koa nge ny matoky fa andefa olona mety hikarakarantsika koa Andriamanitra e. Ary tian'Andriamanitra ho mpifanolo-bodirindrina tsara fanahy koa isika. Fofeny fifaliana indray raha kisy namako ny ara-bako anao tratra ity sabata ity. Mino aho fa faly indrindra anao miaraka amin'i Jesosy hiaraka merinetin'ny lohahevitra fahasivy isika izay manao hoe ilay zanaka malala indrindra. Ao anatsara hoe ilay zanaka malala indrindra. Ny andala teny fitadidy dia ny rahantsika nahita tao amin'ny Jaona 5:15-20. Andenge rahantsika mamerina izao ny didiko dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Andao verina tsara e, izao ny didiko dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Jaona 5:15. Manana afatra mafonja ho antsika araka izy Jesosy tato anatin'ny lohahevitra dia izao hoe manampy antsika hifankatia mandrakariva ao anatin'ny ankohonantsika sy ny fianakavian'Andriamanitra izy. Ka raha ohatra tsika manolotra ny fotsika rehetra ho azy dia ho tanterahany amintsika tokoa izany ary izany koa nge ny tena tiany ho tanterahantsika eo fiainantsika dia ny mba hifankatiavantsika tsirairay avy ao anatin'ny ankohonan'Andriamanitra. Dia andeha ary anaraka indray ny tantara. Ny zavatra mba tena nirinao azo ve? Mofe nampatesitra anao fa nisy olona hafa nahazo izany nefa ianao tsy nahazo? Nisy tovolahy folo naniry azo izay nomena ny zandriny. Tena felipelorana amin'ity zandriny ity izy ireo ka nitetika zava-doza taminy. Nanana rahalahy raika ambin'ny folo i Josefa rakizy, folo ny zokiny ary iray ny zandriny. Tsy tia azy ireo zokiny ireo, tsy mba havelany lalao miaraka aminy i Josefa.
tsy mba entiny miaraka mihitsy rehefa mandeha any amin'ny toerakafa izy ireo. Tsy tiany izy ireo no miaraka aminy. I Josefa moa dia zanaka malalan'ny Jakoba indrindra. Omeny dada ny zavatra tsara indrindra foana izy. Rehefa nanamboaran'ny dada Jakoba akanjo misoratsoratra tsara tarehy izay i Josefa, dia nialona azy daholo ireo rahalainy. Araka ny hevitra izy ireo dia tsy mendrika ny azo zavatra tsara lavitra noho ny azy ireo Josefa. Ireo rahalahin'i Josefa koa dia nieritreritra fa maty kapa ity zandriny ity, ka izany koa no vao maika nampahatezitra azy ireo taminy. Indray mandeha dia nampahitan'Andriamanitra nofo izy fa tany an-tsaha hono izy sy ireo rahalainy. Nitsinjavary ary namaritra izany ampihezana. Tapoka teo anefa niondrika teo anatrehan'ny amboaran'i Josefa daholo ny amboaran'ireo rahalainy. Fotoana hafa iray koa nanofy indray izy fa ny masoandro ny volana ary ny kintana iraika ambin'ny folo dia niakoka teo anatrehany daholo. Dia hoy indray ny nanontany hoe: dia anjaka amiko sy amin'ny reninao tokoa va ianao indray andro any? Matetika ireo zanaka efa lehiben'i Jakoba ireo mitondra ny ondry ny rainy any amin'ny toerana lavitry ny tananany mba hitady vilona tsara. Faly ery izy rehetra fa mandeha irery tsy miaraka amin'ilay izandriny kely mpanelin'ny kely lazy iny. Indray andro anefa nasain'i Jakoba nitadiny rahalahiny Josefa rak'izy hijery hoe nanao ahoana izay izy ireo. Nanao ilay akanjo vaovao tsara tarehy Josefa, lasa nandeha hitady ireto zokiny. Vao lavitra dia tazany ireo nanantony Josefa. Indro tamin'ilay mpanofy hoy izy ireo: andahovy no tsika izy e! Izy ireo rery ihany no niaraka tamin'ny ondry teo fa tsy misy olon-kafa mantsy tamin'izay. Noho izany dia tsy hisy na iza na iza mihitsy hahafantatra izay zavatra ataony. Tsy nanaiky izany hevitra izany anefa ireo be nalamatoa. Aza finoana izy hoy ny sosikeviny: andao atsipitsika ao anatin'ny lava-drano efa may. Ny lava-drano dia lavaka lehibe iray ao anatin'ny tany anangonana rano rak'izy. Fantatry ireo be na fa tsy ho tafavoaka avy eo Josefa. Azon'ireo rahalahy ny ampitahorina avela ao anatin'ny lavaka ao Josefa. Tsy tiany Robena ny hamonoana an'i Josefa rak'izy. Ny fikasany tao anatiny tao dia ny hamoaka an'i Josefa avy ao anatin'ny lava-drano rehefa elany ela. Tamin'izay dia azo no entina miverina any indrainy izy. Rehefa tonga i Josefa dia zava-doza no niandra taminy. No samboriny ary avy hatrany dia natsipiny tao anaty lava-drano. Dia lasa nandeha kely ilay Robena. Talohan'ny iverenan'i Robena dia nisy andian'olona mpivarotra nandalo teo, ka dia namidy nyireto zokiny sivy mirahalahy taminy i Josefa. Tonga andevon'ireto mpivarotra ireto izany izy izao. Rehefa tafaverina i Robena dia toy na mafy izy raha nandreny nataon'ireto rahalahy ireto an'i Josefa. Inona re izao no lazaintsika amin'ny tady e? Hoy izy miantsoantso: lazaintsika azy fa maty Josefa e! Hoy ny navalin'ireto rahalahy. Dia namony zanak'ondry izy ireo ka natsobony tao anatin'ny rany ilay akanjo tsara tarehin'i Josefa. Ho lazainy amin'irainy fa matin'ny bibidia ny zanany. Eny an-dalana ho any Egipta izao Josefa, dia ho lavitry ny rainy sy ny rahalahiny ary ny akanjony tsara tarehy izao. Inona ary izao no hiafarany? Asain'Andriamanitra ity ireo iray tapo amintsika isika rak'izy. Misy antony milazany izany. Misaratsaraka ny fianakaviantsika rehefa tsy mifankatiantsika. Tsy tian'i Jesosy ny fianakaviany dia ny fiangonana hisaratsaraka. Hanampy anao izy ho tiany ao an-tokantranonao sy ny fianakavianao am-piangonana. Angatao izy rak'izy hanampy anao hanana izany fitiavana izany. Ampifaliana indray no iarabanantsika tanora zandry ya? Iaraka amerina sy amitina indray a ny lesona fahasivy isika. Mialohan'izany nefa ny atoy mazatra dia averintsika indray aloha ny lohateny a sy ny tsianjery izay nianarantsika nandritry ny herinandro. Ny lesona fahasivy dia misy ny lohateny hoe: misy nofy tena tanteraka tokoa. Misy nofy tena tanteraka tokoa. Andao atao ny tsianjery ary. Ary aoka samy aleny fanahy amin'ny namany avy ianareo, ka ifampianatra sy ifamela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'i Kristy. Efesianina toko fa efatra andininy faharoa amin'ny telopolo.
nianarantsika tamin'ny herinandro indray fa efa tonga tandapa, efa tonga ataontsika hoe prime ministra zany a i Josefa ankehitriny, ary tonga tokoa le mosary izay efa voalaza tao anatin'ny nofon'ny farao, tanteraka ny taona zina fito ary tafiditra ao anatin'ny fito taona mosarena ny tany manontolo a ankehitriny. Rehefa ela ny mosary dia tonga ny vahoaka rehetra nandeha nankany Egipta hitady vary, anisan'izany a ireto rahalahin'ny Josefa. Tadidinareo ve le nofon'ny Josefa? Tadidy izay indrindra, ary indro fa tanteraka tokoa ilay nofy ankehitriny. Ireo lay folo mirahalahy, rahalahin'ny Josefa, tonga avy lavitra reraky ny hafanana sy ny anoanana hitady vary a ao Egipta. Onenan'izy ireo ny fon'ny Josefa, ary tsapany sy tsarony a ireo zavatra nahazo azy fahiny, kanefa efa vonina ny amela ny eloka n'izy reto a i Josefa. Nanana ny fahefana tokoa izy hamaly faty tamin'izay fotoan'izay, azy ny toerana ambony indrindra, tanteraka ireo nofy izay efa nampahafantarana azy fa iankohaka eo anatrehany a ireto rahalahiny reto a indray andro any. Nananany tokoa ny fahefana hamono na hoe tsy hanome hanina ireto rahalahiny reto. Tsy izay ny nataony Josefa fa vonina izy a ny amela ny faty sony. Nolazainy fa fitarihan'Andriamanitra izao, tsy hoe adisoanareo ny nanaovanareo an'ireny fa mba hitarihan'Andriamanitra ay atya, mba hitondra famonjena ho an'ny ankohonana. Ary na de efa maty ary Jakoba de natahotra ireto rahalahiny hoe so de teo dada de tsy sahana maly faty i Josefa, nefany a efa nampafantarin' Josefa azy fa tsy hanao an'izany izy a, ary izay ny antony nitarihany azy, nanomezany azy tany, namezany azy trano, namezany azy fonenana sy sakafo a tany Egipta. Mahafinaritra ny toetrany Josefa, ary mampahafantatra antsika ny toetran'Andriamanitra ihany koa izany. Tsapan'i Josefa fa namela ny eloka ny mandrakariva Andriamanitra, dia vonona mandrakariva ihany koa izy a hamela ny eloka ny hafa. Fantany fa Andriamanitra dia mamindra fo, dia tiany ihany koa ny ho mpamindra fo. Mampianatra ny toetran'Andriamanitra antsika ny tantaran'i Josefa. Tahaka ny hamelan'Andriamanitra ny elokontsika, tsika ne manao zavatra tsy mety mandrakariva nefany a vonin'Andriamanitra hamelantsika. Dia tian'Andriamanitra ihany koa raha mba ho toetra antsika ny mamela ny eloka ny hafa fa tsy manao a valy faty. Nampianatra antsika ary izany ny lesona fahasivy a fa na dia mampalahelo an'Andriamanitra azy isika rehefa manota aminy, dia afaka ny hamela ny eloka antsika izy a raha mifona aminy isika. Nanampy antsika ihany koa iny lesona iny fa misy fiadanana ny azo avy amin'ny famelan-keloka. Raha mamela ny eloka ny hafa ianao a dia hitondra fiadanana ho anao izany. Misy tombontsoa lehibe amin'izany hoe famelana ny eloka ny hafa izany. Manampy antsika handray fanapaha-kevitra zany ny lesona ny amin'ny fanomezana ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra sy ny hizarantsika ihany koa ny famelan-keloka amin'ny hafa. Tadidy ary ve zany ilay afatra nampitaina tamintsika? Koa satria namela ny eloka, namela eloka antsika Andriamanitra, dia isika koa tokony famela eloka sy ifanaja. Izay ary ny lesona izay nianarantsika. Andeha isika hanapa-kevitra ny hamela ny hafa, hanapa-kevitra hizara famelan-keloka, ary indrindraindrindra hifona amin'Andriamanitra ihany koa no re eloka vitantsika fa izy dia vonona ny hamelantsika. Mirary soa antsika tanora zandry indray a dia mazotoa mandrakariva mianatra ny tenin'Andriamanitra. Mandra-piona indray ary amanaraka.
Faly miaraba ny tanora mantoantso rehetra indray a natratra n'izao sabata izao. Miaraba ihany koa ny zoky, ny ray aman-dreny, ny zandry rehetra ihany koa natratra ity sabata ity. Amerina ny lesona fahasivy izay ny anarantsika nandritry ny herinandro iny isika izay mitondra lohateny hoe fifisana sy fahasoavana. Fifisana sy fahasoavana. Ny tsenjery dia hitantsika tao amin'ny Jakoba toko faefatra andininy faraikambin'ny folo. Anjao irahantsika mamerina izany. Aza mifanaratsy ny rahalahy, izay manaratsy ny rahalahy na mitsara ny rahalahiny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna. Fa raha mitsara ny lalàna ianao dia tsy mpankatòa ny lalàna fa mpitsara. Izay ilay tsenjerintsika. Fifisana sy fahasoavana. Ny fifisana dia firesahana olona anankiray a izay tsy eo imasony fa any ambadika any. Firesahana ireo zavatra izay nataony, mety hoe zavatra tena nisina, mety ho famoronana zavatra tsy misy ihany koa ho fanaratsiana fotsiny a ny olona anankiray. Indray mandeha tao amina toeram-pianarana anankiray, nitantara ny fanandramana ny ainany a ity olona iray a izay vao niditra tao amina sekoly anankiray ity. Dia rehefa tao am-pianarana izy ireo dia voavoalohany moa dia mbola tsy dia misy mifankafantatra dia samy tsy miresaka, samy mangina ny rehetra. Tamin'izay indrindra nisy mpianatra tao sasany teny hoe rehefa tsy tonga anatin'ny 5 minitra ny mpampianatra dia hoditsika. Dia rehefa tao aorianan'izay dia ohatrany ny fankahazo ny mpianatra rehetra dia nanomboka ny resaka dia nilaza hoe fa ohatran'iza moa izany mpampianatra sika izany. Dia samy milaza izay fantany hoe izany mpampianatra izany nge hono ka masika, izany mpampianatra izany hono nge ka manome tomody be dia be. Samy milaza izay nilazainy ary izay zavatra nilazaina dia tao zavatra tsy tsara avokoa. Dia rehefa nandeha teo ny fotoana samy milaza tantara mahatsikaiky momba ny mpampianatra ny rehetra, sasany nanome fanampinanarana sy ny toy izany. Dia rehefa tapitra ny 5 minitra tsy tonga ilay mpampianatra dia niteny ity olona anankiray, mpianatra anankiray ilay nilaza hoe rehefa tsy tonga 5 minitra ny mpampianatra dia hody isika. Niteny izy tamin'izay fotoana izay hoe lasa ny 5 minitra fa andao tsy ody a fa atomboko ny fampianarana. Ka ity mpianatra no heverina ho mpianatra ity kay ny mpampianatra. Reny avokoa ny karazana fifisana rehetra nataon'ny mpianatra tamin'izay fotoana izay. Tandremo teny alokan'ny vavanao fa Andriamanitra dia maheno mandrakariva ny zavatra ambaranao. Jesosy fony tonga teto tany nomena antsika teto tany izy a. Ny antony nanomezana antsika dia mba haneho ny toetra an'Andriamanitra, mba hahafahantsika manaraka ny ohatra izay nataony a amin'ny fanarahana ny didin'Andriamanitra. Dia tonga teto tany Jesosy, izy a dia nanana toetra miavaka. Izy tsy mba niteny nanafotoana ny hafa izany, tsy mba niteny nandratra ny hafa izy na niteny tamin'ny karatsim-panahy fa mandrakariva dia teny tamin'ny halemem-panahy, feno tsikitsiky mandrakariva izy a ary tiany ny olona ny niaino an'i Jesosy sy ny resaka tamin'i Jesosy satria dia nafinaritra hatrany a ny teny nambaran'i Jesosy. Ohatra ho antsika rehetra izay nataon'i Jesosy, azontsika atao ihany koa ny manao izany izay nataon'i Jesosy toy izany. Izao ny tadidio, naiketsika natsiketsika dia manana hery ny teny ary hitsarovy a fa teny nentina amoron'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Manana hery ny teny a na animba ny hafa na anondritra ny hafa. Raha toka fifisana no ambaranao mandrakariva dia tadidio fa sady manimba ilay olona fisainao izany a no manimba ihany koa ny tenanao, ny toe-ponao sy ny toe-pahasalamanao mihitsy aza. Dia andao hovaina e, hovaina ho teny feno fahasoavana no ambarantsika manomboka izao ry tanora mantoanto. Teny milaza fahatsarana, teny milaza fitiavana, teny mahafinaritra mandrakariva ka toan'i Jesosy izay ohatra ho antsika dia afaly ny hafa ny miaino antsika, afaly ny hafa miaraka amintsika mandrakariva satria teny mampahery hatrany a no horesantsika amin'ny manodidina antsika. Tsy vita ny herintsika nefa izany fa mila ilay hery avy any ambonintsika dia ny herin'Andriamanitra izay afaka maniraka ny fanahymasina mba hanampy antsika amin'ny teny rehetra aloakan'ny vavantsika ka tsy teny efa tsy fahasoavana isika tsirairay avy. Ny tompo any hitany tanora mantoanto rehetra ka hanampy amin'ny fanapa-kevitra tsy maintsy raisan'ny tanora mba hialana amin'ny fifisana fa kosa hiteny fahasoavana, hiteny fampaherezana ho an'ny hafa hatrany.
dia mirarotra indrindra re ho amin'ny manaraka indray. Dia faletrany miaraka amintsika izay miara-mianatra ny tenin'Andriamanitra indrindra fa isika zatovo amin'izao sabata izao, tratra sabata sia. Lohevitra nankiray indray no iarahantsika mamitina sy manao fampiarana amin'ity sabata ity dia ny hoe asandrato ny lohanareo, asandrato ny lohanareo. Ohatra ny maty ametraka fanontaniana izany lohahevitra zany hoe fangamo ny lohantsika miondrika. Tsy fantatro inona ireo zany tena mampiondrika ny lohantsika io. Raha ny lohahevitra tamin'ny farany teo dia hoe ny baiboly, ianary ny baiboly irariana mba anisan'ny miondrika matetika eo amin'ny baiboly sika raha miondrika ihany. Fa ny lohahevitra androany kosa zany dia zao hoe asandrato mihitsy ilay lohantsika, asandrato ny lohanareo mitraka miandrandra. Zay no antso miezinezina atolotra ao antsika rehetra. Zao ny voalaza amin'ny Lioka toko fa 13:25 hatramin'ny 18. Ary isy famantarana eny amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana. Ary amin'izany andro izany dia hitany zanak'olona avy eny amin'ny rahona amikery sy voninahitra lehibe izy. Ary raha vao miandoza ny zavatra izany dia miandrandra ka sandrato ny lohanareo fa manakaiky ny fanavotana anareo. Isika io zany dia asena mendrandra. Misy ny famantarana eny amin'ny masoandro, eny amin'ny volana, eny amin'ny kintana. Isika ve aloha mba manana fotoana hoe miandrandra dia mba mijery kintana? Mba manana fotoana amin'izany ve ny tanora hoe mijery kintana, mijery volana rehefa hariva iny a? Fa eto zany tsika aloha dia asena manandratra ny fijerintsika hoe ny ambony tsy takamaso eny mba hijery ny kintana, ny masoandro, ny volana ihany koa. Fa eny no misy ny famantarana. Ary efa zatra mijery isika, mijery ambony, mijery miandrandra dia ho hitantsika amin'ny alalan'ireo zavaboary ireo fa efa akaiky ny fanavotana antsika. Zany hoe raha fitinina ity lohahevitra ity dia zao ho avy Jesosy. Ary efa miseho amin'ny alalan'ireo zavaboary ireo a ny famantarana fa efa akaiky Jesosy. Rehefa nisy fitsapahan-kevitra natao tany Amerika tany a dia zao ny 20% ny vahoaka amerikanina dia resy lahatra fa io Jesosy io a dia tena mbola ho avy io. Ny 20% ny zareo amerikanina dia resy lahatra fa io Jesosy io a dia mbola ho avy. Ary tsy fantatra hoe 100% ny malagasy ihany koa no mbola resy lahatra ny amin'izany. Fa maro fa mba mety hoarantsika angambo izany isa izany. Raha 20% ry zareo amerikanina dia tsy fantatra hoe fa mba manahika any amin'ny 50% isika malagasy. Fa inao isika zatovo izay miara-mianatra ankehitriny dia aza variana miondrika fa miandrandra isika. Rehefa hitantsika fa miseho ny famantarana eny amin'ny lanitra, masoandro ny kintana ny volana, efa akaiky Jesosy ary tsy maintsy tonga Jesosy. Zay zany no lohahevitra izay nianarantsika indray mba hahatonga antsika tsy ho variana miondrika fa mba hitraka kosa hiandrandra efa akaiky ny famonjenantsika. Toy izay ny lohahevitrantsika indray ary tamin'ity lohahevitra ity. Ary anomezany fotoanantsika ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Thank you.
miarabatsika indray na tratra ity sabata ity a miarabatsika tanora zokiny antio tonga amin'ny fotoana izay amerenana ny lesona ny arahantsika nianatra isika izao ary lesona fahasivy sahady no ny arahantsika nianatra kay raha mamerina ny lohahevitra fahasivy a anatiny ity lohahevi-dehibe manao hoe fandiniana momba ny sabata ity a dia ilainanao hoe izay indrindra ny rariny ao amin'ny sabata ny tokosy andininy fototra izay ny orenany zany lohahevitra hoe ny rariny eo amin'ny sabata ny rahantsika ny anatra izany dia izay ao amin'ny levitikus toko fadimy amin'ny roapolo ka miresaka ny amin'ny lalàna ny amin'ny taona sabata sy ny jobily fa io levitikus toko fadimy amin'ny roapolo io a ilay ny safidianako sy ny safidiananao andiny anankiray mba ho atao fitadidy hoe ho tsy anjery nda hoe mba averina eny ary e ie rehefa nianatra isika dia nahita hoe ao Matio toko fahenina amby roapolo andininy faraika ambin'ny folo dia misy an'izao teny izao hoe fa ny malahelo a dia eto aminareo mandrakariva ary io a no entina manorotsorotra ny toetra an'izao tontolo izao mandra-patonga ny kristy ka tsy hoe zavatra tsy maintsy ekena fotsiny fa toejavatra misy a eo amin'ny fiainantsika ampiasain'andriamanitra mba hamolavolana ny toetra kristianina ny fisian'ny malahelo mandrakariva eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona fa izao mantsy ilay ny arahantsika nianatra tanatin'ny herinandro hoe tsy voakolokolo ny famindrapo sy ny fitiavana raha toa ka tsy mijery na hoe minitsy mahita anyreny malahelo na hoe izy ilainy manodidina antsika ireny a isika kristianina ka ny malahelo a dia eto amintsika mandrakariva mba hikolokoloana ny famindrapo a sy ny rariny ny fitiavana eo amin'ny fiainantsika kristianina ny tenin'andriamanitra moa dia milaza ao amin'ny oabolana toko fasivy ambin'ny folo antiny fa fito ambin'ny folo hitantsika tanatin'ny lesina izay hoe izay miantra ny malahelo dia mampisambotra an'i Jehova ary izay nomeny a dia honerany kosa ka lesina lehibe io ny rahantsika nianatra famindrapo sy fitiavana isika kristianina dia mahafantatra fa tsy misy hoe rariny tanteraka tsy isy zany mandra-patonga ny kristy ary rehefa tonga kristy zay vao tena ho tanteraka izany hoe misy ny rariny sy nitsiny zany ny fiainantsika kanefa izao a manana adidy isika manoloana nyreny manodidina antsika ka mila fanampiana ireny osa ireny tao voatapim-bavana sahirany malahelo moaraky ny nazainy lesona ka tanatin'ny herinandro isika nianatra hoe isika kristianina indrindra mitandrina ny sabata dia mikatsaka izay mahasoa ny sahirana ary taony ny anarantsika hoe rehefa mitandrina ny sabata isika dia mampatsiahantsika ny sabata hoe mitovy avokoa izany ny fijerin'andriamanitra ny rehetra fa tsy hoe samihafa ka mianatra isika dia mitaky antsika mba hafoy tena mba hitondra antsika ho amin'ny fahafoizantena ny fitandremana ny sabata manombokety satria izay no fampiarana ny lesina izay ny arahantsika nianatra teny arahantsika nianatra tao ihany koa maranantsika ny famitiana anazy amin'ity androany ity dia hoe mamaritra ny adiditsika amin'andriamanitra ny didy telo voalohany ao amin'ny didy folo ary ny didy enina farany kosa dia mamaritra ny adiditsika amin'ny olona samy olona amintsika fa ny didy fahaefatra izay ao anelanelan'izy ireo ao a no ahitantsika ny fikambanan'ny adidy tokony sady ataontsika amin'andriamanitra ny tokony ataontsika amin'ny taranak'olombelona izay mitovy amintsika satria andriamanitra dia nitsahatra ary nandidy antsika mba hanaraka ny ohatra nasehoany dia izany ihany koa no andeha ampiarina sy iainana eo amin'ny fiainantsika indrindra isika izay mitandrina ny sabata ary mampirisika antsika rehetra moa mba hanaraka an'izany ka ny rariny eo amin'ny sabata isika hitondra famindrapo sy fitiavana ho an'ny hafa hijery ny manodidina antsika mirary sabata feno fitahiana ho antsika tsirairay avy ary mirary fiaraha-mianatra hitana fitomboana amin'ny kristy ho manaraka indray samire tahin'andriamanitra eto amin'ny fiarahana indray tsika mentina ny
lesona ny rahantsika nandritra ny herinandro ry avamalala fiainam-piterana ny lohateny inona no raisintsika inona no ao anatintsika ao anatin'ny fiarahana mandinika zany mialoha izany dia andeha isika aloha ivava. Misaotr'Andriamanitro fa afaka indray izay mbola hiara hamitina izao fiarahany anatra ny tenindahona ritry ny herinandro izao. Amantatra any amin'izany fiainam-piterahany izany izay, meteza hanilotsainanay, asokafo ny fosy ny fisainanay rehetra, atonga n'izany mba hazava aminay aminaran'i Jesosy. Amen. Fiainam-piterana ry avamalala, ny lohateniny dia izay, ny rahantsika nianatra izany. Ny tsianjery moa dia hitantsika tao ao anatin'ilay Filipiana 4:14 manao hoe mifalia mandrakariva, ho iaho mifalia. Ahoana no ananantsika fiainam-piterana? Izay no fanontaniana mipetraka. Kanefa mialohan'ny amaliko izay sy ny amalohan'ny ambaratsika mandinika izay amin'tinantsika azy dia izao, ny fiarahantsika mianatra dia nampianatra nanao hoe inona moa no atao hoe fiterana. Ary izay ngamba no tsara voasantsika mialoha, alohan'ny hidirantsika amin'atin'ilay hoe fiainam-piterana sy ny hoe ahoana ny atonga antsika aibira dera na dia eo aza ny zavatsarotra lalovantsika tsirairay avy. Ny fiderana dia ravakina ny dikatena ny diksionera zay tsy ny rahantsika nandinika tao anatin'ny lesona fa ny rahantsika kosa mamantatra any anatin'ny reny diksionera ireny dia izao ny fanambarana. Ny atao hoe fiderana dia tsy inona akory fa teny lazaina entina manandratra sy milaza ny zavatra tsara nataon'ny olona anankiray na zavatra tsara azo avy amin'ny zavatra anankiray. Zay ny atao hoe fiderana. Ka raha miresaka ny amin'ny hoe fideranan'Andriamanitra izany sika dia mazava tsara ny tiana ampitaina fa izao ny fiainam-piderana na ny fiderana an'Andriamanitra dia tsy inona koa fa filazana ireo zavatra tsara izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika. Ahoana no ahatonga antsika na ahoana ny atonga izany fiainana izany fiderana izany ho zavatra lasa toy ny fiainana eo amintsika tsirairay avy? Ny mpanoratra ny lesona dia niaraka ny resaka tamintsika tao anatin'ity herinandro ity fa ny fiderana dia tsy inona akory a fa zavatra tokony hivoaka avy ao anaty. Ary ny mpanao salamo Davida dia nilaza izany tao anatin'ilay salamo 50:7 izay ny rahantsika nandinika tao anatin'ny herinandro milaza ny amin'ny mpilotra n'izany filazana ny tsara nataon'Andriamanitra izany. Izao no nilazany azy manao hoe ankalaza ny anaranao mandrakizay tori aho Andriamanitro, ankalazanao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay lehibe ka tokony ho deraina indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Nilaza ny atsaran'Andriamanitra ny amin'ny fahalehibiazany Davida ary dia izay no nentin'ny Davida nanoratany ny salamo 50:7. Izay zavatra izay no afahantsika miresaka izany fa ny fiderana dia zavatra anankiray nentina ilazana ny tsara nataon'Andriamanitra teo amintsika. Ahoana no ahatonga izany ho zavatra azo atao amin'ny fotoana sarotra? Ny valiny dia tsotra ihany. Ary le rahantsika nianatra izany nandritra ny herinandro teo. Izao no fanambarana. Ny fiderana dia tokony ho fitsipi-piainana. Fitsipi-piainana izany izy io. Izany hoe tokony efa amboarinao ny sainao mba hianatra ilaza zavatra tsara mandrakariva. Atomboy amin'ny kely izany. Rehefa arahantsika ny famakina ny tenin'Andriamanitra izay diniantsika tao anatin'ny herinandro, ny apôstôly Paoly moa milaza an'ilay hoe mifalia mandrakariva. Nidikan'le teny hoe mifalia dia izao, tsy hoe misy zavatra sarotra dia imeme na hoe misy zavatra sarotra dia hitabataba, tsy izay le izy
fa ny atao hoe mifalia de izao ao anatin'ny fo, ao anatin'ny saina, de tokony hitsinjo mandrakariva fa misy zavatra tsara ao ambadika izy ireny. Misy tantara anankiray ataonao mpanoratra anankiray izay tsy rahantsika ny anatra fa tiako kosa nefa mba lazaina aminao. Rehefa miresaka ny amin'ny olona te aomby izy, de zao no zavatra teneniny. Raha tianao ny aomby de isaky mijery ianao de zao manao hoe inona no hitanao amin'ny olona io ka de davy ny lafi ny tsara dimy amin'io zavatra tazaminao io, de zay vao jereo no mety ho lafi ny ratsy. Zay zavatra zay zany de ahafahantsika mijery ry mpiaino havana fa zava-dehibe ny fidirana. Toizantsika ilay izy, rehefa nianatra sika de zao ny fiderana dia fampiasana ny finoana mba anana fiatraikany ao amintsika. Raha tsy misy zany ny finoana de mety ho kely ihany ny fiderahanao, kanefa ny koa ny fiderahanao de mampitombo ny finoanao an'Andriamanitra. Eto amin'ny tantara zay ny rahantsika nandinika tao anatin'ny herinandro dia miresaka amin'ny ilay mpanoratra atao hoe Fyodor Dostoevsky isika, zay voalaza fa voaheloka ho faty. Kanefa teo anatrehan'ny toejavatra tsy fantatra de nanjary ny ova izany ka lasa fikadrana mandrapafaty no nahazo azy. Dia izao no fanambaran'io lehilahy io manao hoe ny zavatra lazaiko aminao sisy de izao, minohatra amin'ny farany na de efa to mandao anao aza ny olona rehetra, ary mety tsy hisy intsony afa-tsy tokana mbola mitoetra mahatoky eo aminao. Ary izy io anankiray mahatoky eo, Andriamanitra. Izay teny izay no anisan'ny hery manosika ny amin'ny fiderana. Ary izay teny izay no ny rahantsika nianatra tao anatin'ny herinandro fa azo atao tsara ny manana fiderana. Ivero anie hoe avy miala amina zavatra tsara ianao dia ianjeran-draha zavatra ratsy. Raha toka tsisy ny fiderana, raha tsisy ny fotoana entiny zavatra entinao manohitra an'izany, dia ho latsaka ao anatin'ny fahakiviana ianao. Nomen'Andriamanitra antsika ny fahafahana midera mba hahatonga antsika aihoatra ny toejavatra rehetra, aihoatra ny sakana rehetra izay misy. Eo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely, raha avy niala tany Egipta izy ireo, avy nandalo ny zava-tsarotra nandritry ny efapolo taona izay nivezivezena tao an'efitra, ary efa tonga eo amin'ilay toerana indray hoe itsy no ampanantenana antsika. De izao ny epita ilay ranony Jordana tao anatin'ny fahagagana, de rehefa tonga teo nefa dia mbola nisy rindrina anankiray lehibe maneringelona ny tanànan'i Jeriko mimanda. Fa io manda io raha vakitsika ny soratra masina adinihantsika ao amin'ny Josua toko fahaenina, de izao no voalaza ny tantara raha fitinina fo io manda io tsy maintsy ravana. Kanefa ravana tsy amin'ny alalan'ny hery, satria fantatr'Andriamanitra fa raha ny hery ny vahoakany de tsy aravana io mihitsy, de naseho an'Andriamanitra tamin'ny fomba tsotra izany. De izao ao anatin'ny fahanginana aloha, fahanginana nandritry ny enin'andro, miodiny indray mandeha, miodiny indray mandeha isan'andro, ary tonga teo amin'ny andro fahafito de nifamibaikon'Andriamanitra mazava tsara hoe amin'ny andro fahafito miodina impito fa mifampitony de isy fiderana manakoako atao. Ary tamin'izay fotoana izay ny lazana ny fahatsaran'Andriamanitra dia nirodana ny manda. Io dia afahantsika makalesona ry ava-malala ny masarobidy ny fiderana ary ny mahatsara azy. Toizantsika ihany ny fiderana ihany koa dia azo atao hoe miteraka fahombiazana eo amin'ny fiainana rehefa mifitratra ny toejavatra anankiray ihany koa tsika, sarotra rehefa atao hoe manameloka antsika ny zavatra rehetra
kanefa tsy misy afa-tsy zavatra tokana sisa afa-tsika mivaha mamaholana. Ny apôstôly Paoly rehefa nandeha nitory ny tenin'Andriamanitra ary dia nosamborona satria nanapaka ny fidiram-bolan'ireo mponina tao an-tanàna, ny manam-boninahitra sy ny manam-pahefana tao an-tanàna. Dia inona ny zavatra aseho? Nosamborona dia nokatraina rehefa avy nokapohina. Dia nidina tao an-trano maizina, fa tao anatin'ny alina maizina indrindra. Zay no heverina fa ahenoana fitratratratrana sy fidridridriana noho ny ratra. Dia injao manomboka misy feokira maneno, hira miteny, ny hira Paoly sy Silasy. Ary tao anatin'izay hira izay no misy tonom-bavaka. Ary rehefa nandeha izany rehetrarehetra izany no indreo nisy toejavatra tsy napoizina indrindra, niovitrovitra ny trano maizina. Ary efa niovitrovitra ny trano maizina dia nifa nifatorany gadra rehetra. Anisan'izany Paoly sy Silasy. Dia izao rehefa nolazaina fa taitra ny mpiandro fonja moa ny maromarina koa, rehefa hiditra hiaraka ny sabatra efa noraisina andeha nindro tena, no nitenenan'i Paoly hoe aza manao io zavatra io, tsy azo iverenana. Rehefa nandre izay ary nitenina noho azy Paoly nanao hoe mbola ato izay, dia niazakazaka ny akohaka teo aminy. Ny lesintsika tamin'ny herinandro ity dia miresaka amintsika ny amin'ny fiainam-piderana. Ny fiderana dia tsy tokony ho zavatra mandalo fa zavatra raikitra eo amintsika tsirairay avy, ary fiainana mihitsy, fiainana iainana isan'andro. Ary ny tena tsara indrindra dia ity: ny fiderana dia tokony afantokontsika amin'ny loharano izay ny eviny dia Andriamanitra izany. Ary ny fiderana dia tokony ihany koa tsy hoe afantokontsika amin'ilay loharano eviny fotsiny, fa hoentintsika kosa manova ny fifandraisantsika amin'ilay loharano eviny dia Andriamanitra. Ary izay no zava-dehibe amin'ity fiderana ity. Rehefa lasa fiainana zany ny fiderana, dia izay zavatra izay no miseho, mifantoka amin'Andriamanitra ny fiderantsika ary manova ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra izany. Rehefa tanteraka izay, dia tonga fiainana fiderana ny fiderantsika tsirairay avy. Mifaly mandrakariva ho i Paoly. Ny antony nahatonga azy niteny izany dia satria rehefa navady ny ho fiainana ny fiderana tao aminy, ka ny fony manontolo no entiny nanandratra ilay Andriamanitra ny vavahany. Izay rafitinina ny lesontsika tao anatin'ny herinandro. Rehefa afantokontsika zany eo amin'ilay Andriamanitra fototra zavatra rehetra ny fivavahantsika, ary manova ny fifandraisantsika amin'ilay Andriamanitra ny fiderana taontsika, dia lasa fiainam-piderana ny fiderana taontsika. Ary dia ity ny farany: rehefa manova ny fifandraisantsika sy Andriamanitra ny fiderana taontsika, dia lavanjary tonga ho fanovana ho an'ny fiainan'ny olona manodidina antsika koa izany. Tahaka ilay mpiandry ny fonja nanjary nanaiky an'Andriamanitra noho ny fiderana nataon'ny apôstôly Paoly. Riavana, mampirisika antsika ny lesona tamin'ny herinandro ity: anova ny fahazarantsika. Tsy ho isa sabata na ho isaky ny zoma arivo na isaky ny alarobia na mety koa tsindraindray isam-bolana ny fiderana, fa tokony ho fiainana ny fiderana ho antsika tsirairay avy. Ny teny inampitaina amintsika dia izao hoe ovaintsika izany ny mahazatra antsika rehetra. Andriamanitra hitantsika rehetra, animbanambina antsika rehetrarehetra, ary anotonga antsika rehetrarehetra ho tompon-dranjara
eo amin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Andeha isika anao ny fanatiny isiko sabata, ary aorianan'izay dia ho faranantsika ambavaka ny fiarahantsika mianatra ny lesona. Isaorana Andriamanitra no nafahanay namerina izay lesona izay. Engany ny fiterana taonay dia tsy ho tsitapitapy fa ho mitohy ka ho tonga fiainana mihitsy ka hanova ny fifandraisanay aminao, ary hanova ihany koa ny fahalalanay ny mombanao. Hahatonga anay ihany koa tompo ho loharano hiposahany zany fiterahany zany hiparitaka any amin'ny hafa, ka tonga azy ireny hayanaja sy hanome voninahitra anao ihany koa. Mitahiny fanatitra izay nataonay, mitahiny teninao, ary izany teny izany anika tsy hiverina aminao raha tsy mahatanteraka ny fikasanao aminay. Aminaran'i Jesosy, amen. Izay ny fotoanantsika androany amin'ny fiarahana mianatra ny lesona. Itany ianao mbola hanohy ny fanarahana ny radio Asisy amin'ny folo sy fefany dia hiaraka amin'ny sampana miadidin'ny vehivavy isika amin'ny famaranana sy fanatanterahana ny fandarana manokana iadiana amin'ny herisetra, ka asaina ianao mba hanaraka izany hatramin'ny farany. Hotahian'Andriamanitra isika ary samy homban'ny tanamaherin'Andriamanitra mandritra ity sabata ity. Amen. Mianatra eo an-tongotrao. Miarahabanao manaraka izao fandarana izao indray. Anio isika dia hijery fepetra na koa antony mety tsy hahatony fanasitranana tanteraka eo aminao. Tantara avy ao amin'ny tsindrimandry hatrany no hisintonantsika lesona ahafantarantsika izany fepetra izany ahatanteraka ny fanasitranana tanteraka eo amin'ny tenanao izay marary. Ao amin'ny Marika toko faharoa andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo no mirakitra ny tantara isintonantsika lesona amin'ity andro ity. Marika toko faharoa andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Tantaran'ilay lehilahy marary ny paralisisa tao Kapernaoma no voasoratra ao. Ary rehefa novakianao tsara io tantara io dia hafa mihitsy ny fihetsik'i Jesosy tamin'ity lehilahy ity. Tsy tahaka ny mahazatra hoe avy hatrany dia nanatsotra ny tanany hanasitrany Jesosy, fa hoy izy ao amin'ny andininy faharoapolo hoe raha lehilahy vo velany elokao. Fa ngamo tsy fanasitranana ranofo no tedavin'ity lehilahy ity eo amin'i Jesosy? No de tena hoe teny famelan-keloka fanonona famelan-keloka no notonoany tompo azy? Izao no fitantaran'ny boky iray ilay fitiavana mandresy ity tranga ity. Tahaka ilay boka ozy izy dia efa very avokoa ny fanantenan'ity marary ny paralisisa ity ho sitrana. Vokatry ny fiainam-pahotany ny aretiny, ary vao mainka nampangidiny fahoriny ny nenina. Efa talohan'izao nanatona ny farisiosy dokotera nanantenana ny ahazo fanamazanana amin'ny fahoriana ara-tsaina sy ny fangirifiriana ara-nofo nahazo azy. Tsy nanan-kery mihitsy ilay marary ny paralisisa, ary rehefa tsy hitany izay anantenany fanampiana na havitaiza na havitaiza dia rendrika atao anaty famoza-po izy. Reny anefa ny asa mahagaga nataon'i Jesosy. Nolazaina taminy fa sitrana ny hafa, ny mpanota sy ny tsinanan-kery tahaka azy na dia ny boka aza voadio. Nefa tsy ny famerenana ny fahasalamana ranofo no niriny mihoatra noho ny fanamevanana azy tamin'ny enta-mavesatry ny fahotana. Raha mba nahitan'i Jesosy izy ka afaka nandray ny toky fa voavela ny eloka sy ho vita fihavanana amin'Andriamanitra, dia afaly azy izany
na ho velona izy na ho faty araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny fanirin'ity lehilahy ity kay izany a dia tsy dia tena hoe ho sitrana tanteraka amin'ity aretiny ity fa ny fangirifiriana sy ny adi-tsaina nahazo azy satria resy lahatra tanteraka izy fa ny vokatry ny fahotany a vokatry ny tsy fanarahan'ireo didin'Andriamanitra ireo lalàny fahasalamana napetrak'Andriamanitra no nahatonga ny aretina teo aminy. Dia ahoana ary ny fihetsik'i Jesosy manoloana izay fanirin'ity lehilahy ity izay? Mijery ilay endrika malahelo ny mpamonjy a ary hitany ireto maso mitalao ny fikitra aminy. Fantany momba azy, izy no nitarika azy ho eo aminy ary izy a no nitarika ho eo aminy ity fanavery hevitra sy ny salasala ity. Raha mbola tany an-tranony ilay marary ny paralisisa dia efa nitondra faharesen-dahatra teo amin'ny feon'ny fieritreretany ny mpamonjy. Rehefa nibebaka ny amin'ny fahotana izy ka niny ny herin'i Jesosy anasitrana azy dia nitany fo ny feno faniriana sady ny famindrapo mitondra aina. Nitsinjo ny taratry ny taratra amin'ny tsilopilopon'ny finoana i Jesosy. Nitsinjo ny taratra amin'ny tsilopilopon'ny finoana Jesosy. Izaho ary fantatr' Jesosy ny ao am-ponao ao. Fantany a, mety hoe vesarin' ny alahelo ianao, vesarin'ny nenina noho ny amin'ny fahotana fa fantany izany. Ary Jesosy a dia mitarika anao a ho eo aminy. Dia toizantsika hatrany ny vakiteny ao amin'ny boky a ilay fitiavana mandresy hatrany. Izaho ary dia inzao fa niteny tao feon-java-maneny tao amin'ny sofin'ilay mijaly ny mpamonjy ka nanao hoe matoky anaka voavela ny elokao. Ny sinda ny ala tamin'ilay marary ny enta mavesatry ny famoizam-po. Nirotsaka tao amin'ny fanahy ny fiadanana avy amin'ny famelan-keloka ka namirapiratra teo amin'ny endriny. Ny sinda ny ala tamin'ny fanahin'ilay marary ny enta mavesatry ny famoizam-po. Nirotsaka tao amin'ny fanahy ny fiadanana avy amin'ny famelan-keloka ka namirapiratra teo amin'ny endriny. Voavelan'ny mpanontameloka. Tahaka izany a no fomba fitantaran'ilay boky ilay fitiavana mandresy a ity tranga ity. Jesosy io kay izany a mahafantatra ny ao am-ponao ao. Fantany fa mbola vesara ny nenina noho ny fahotana ianao fa anio a tsarovy fa tsinjo ny tompo ny ao am-ponao ao. Fantany fa mavesatra manavesatra anao ny vokatry ny fahotanao. Fa izao raha miaiky ny fahotantsika isika ozy izy a ao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andiny fahasivy. Izy izay mahatoky sy marina dia mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha miaiky ny fahotanao izany ianao amin'ntian'ity dia mahatoky fahamela heloka anao ny tompo tahaka ity lehilahy tao Kapernaum ity a ary ho tononon'ny tompo aminao ilay teny hoe anaka mahatoky voavela ny elokao. Ankehitriny isika raha nahita ny fepetra voalohany dia fiakiana heloka izany satria ny fahotana ny aretina tokoa a dia vokatry ny fahotana ary ny fahotana dia fandikan-dalàna. Dia rehefa resy lahatra ianao a fa misy anjaranao no nahatonga ny fahotana, mety ny fahotanao, mety tsy fahalalana onony tamin'ny ara-tsakafo, ny toromaso, ny asa be loatra, tsy fantatro mety ady ara-tsaina ihany koa. Fa rehefa miaiky ny fahotanao ianao a dia mahatoky sy marina Jesosy a fa avy hatrany izy dia amela ny elokao a ary anadio anao a ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Fa fepetra iray hafa ihany koa dia efa nampianarina antsika tamin'ny fandarana teo aloha fa miara-dalana mandrakariva ny fanasitranana ara-nofo a sy ara-panahy. Mety alaim-panahy mantsy ianao a hoe tsy mahatsapa fanamaivanana ara-nofo fa nefa fantatrao fa voavela heloka ianao fa mbola tsapanao hoe tsy mahatsapa mavesatra izany ianao amin'ny ara-nofo, mbola mahatsapa fanaintainana. Dia izao ary ny fepetra hafa e. Ao amin'ny boky Tanamasoandro ny fahasalamana no angalantsika torohevitra. Ireo izay mitady fahasalamana amin'ny fivavahana dia tsy tokony hanao atsirambina ireo zava-mahasitrana ampiasainy. Ireo izay mitady fahasalamana amin'ny fivavahana dia tsy tokony hanao antsirambina ireo zava-mahasitrana ampiasaina.
Ekeny tenin'Andriamanitra ny fampiasaina ny zavatra hoenti manasitrana. Ezekia mpanjakan'ny Israely dia narary ary nitondra hafatra ho aza ny mpaminanin'Andriamanitra fa ho faty izy. Nitaraina tamin'i Jehovah nefa ity mpanompony ity ary niainy fitarainan'izany mpanompony izany Jehovah ka nandefa hafatra nilaza fa ho ampiana 5 taona ny andro iainany. Ranomarina dia ho nahasitrana an'i Ezekia avy hatrany ny teniny indraim-bava avy amin'Andriamanitra nefa nisy torohevitra manokana nomena tamin'izany. Ao amin'ny Isaia toko fa 8:20 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy: maka ampepana aviavy ary apetao amin'ny vay izany mba ho sitrana izy. Nampiasa fanafody izany Andriamanitra teto, nampiasa fanafody Jesosy, dia fanafody avy amin'ny zavaboary izany. Indray mandeha koa Kristian dia nanositra ny mason'ny zamba tamin'ny fotaka ka nibaiko azy hoe andesa sao ny masonao amin'ny farisy loamo, dia lasa izy ka nanasa dia niverina nahiratra. Ao amin'ny 5:7 no ahitantsika izay tantara nanasitrana an'i Jesosy ity zamba ity izay. Tanteraka noho ny herin'ny mpanasitrana lehibe fotsiny ny fanasitranana, nefa Kristian dia nampiasa zavatra tsotra amin'ny zavaboary mba hasitrana. Izany hoe tsy hoe fanehoana tsy finoana ny fampiasana fanafody araka ny torohevitr'i Jesosy eto, fanafody avy amin'ny zavaboary, zavatra tsotra nampiasain'i Jesosy. Tsy nankasitraka ny fampiasaina pozina, fanafody misy pozin'i Jesosy fa avy amin'ny zavaboary ihany. Ka raha toa ianao matsapa mbola hoe malemy ny ara-nofo, matsapa fanaintainana, dia ka tsahoary ny zavaboarin'Andriamanitra, fa ao amin'ny zavaboarin'Andriamanitra dia nomeny antsika izy ireny mba hasitrana antsika, ahasoa ny ara-nofontsika. Dia izao ny teny fikasana ho anao rehefa tanteraka ao ny fepetra: ny aikeloka ianao ary manaiky ny ampiasa ireo fanafody izay omen'Andriamanitra eo ampelatananao. Dia izao ny teny fikasana ho anao raha manaiky ianao, dia ao amin'ny 5:1-5 manao hoe: ry malala, mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ainao, tahaka izay anambinana ny fanahinao ihany. Ho tanteraka aminao anie izany teny fikasana izany ka ho sitrana tanteraka ianao ary anompo ny tompo mandrakariva. Ka rehefa tanteraka eo aminao ny fanasitranana, dia izao ny teny baiko omeny tompo anao, teny fikasana ihany koa moa izy ity. Dia hoy Jesosy: izao koa dia tsy manameloka anao, mandeha ihany ary amin'izao sisy izao dia aza manota intsony. Rehefa tanteraka ny tanterahan'i Jesosy eo aminao fanasitranana, dia tanterao ny baikon'i Jesosy ary aza amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Amin'izay dia ho voatazona eo aminao ny fahasalamana ary hanome voninahitra n'ilay mpanasitrana anao ny fiainanao ho avy rehetra.